ny mofinaina isan'andro atolotry ny mpitandrina rakotina valina maoly. Fanaraba tsika revaka malala tratra ity voalohany volana aogositra ity. Ny hevitra volana aogositra ity moa dia hoe manamasina ny tenany ny mpino. Ny epistily ho an'ny Hebreo toko 12, Hebreo toko 12, andiny fa 4:20 ka hatramin'ny 7:20 no mofinaina riavako fakitsika amin'ny anaran'i Jesosy zany. Mizaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary fahamasinana. Fa izay tsy manam-pahamasinana dia tsy ahitany tompo ary mitandrema njara. Fandrao hisy ala amin'ny fahasoavan'Andriamanitra. Fandrao izy faka mangidy mitsimoka mikorotana ka ho voaloto ny maro. Fandrao hisy mpitsangajanga na olona tsy manaja ny masina dia tahaka ny Esau izay nivarotra ny fisikiany azony hanina andraimbava. Fa fantatrareo fa rehefa afaka izany raha ta handova fitahiana izy dia lavina. Fa tsy nahita izay bebahany izy na dia nitady fatratra tamin'ny ranomaso aza. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana ny teninao no fahamarinana. Amen. Mizaha mitady fihavanana amin'ny olona rehetra ary fahamasinana. Ry havana matetika rentsika amin'ny havatry Paoly ny hoe raha azonareo atao dia atao fihavanareo amin'ny olona rehetra, mihavana tsara, mifankatiava, hafatry Paoly hafatry Jaona, ary dia manamafy zany ny epistily ho an'ny Hebreo eto. Andininy fa efatra manao hoe mihezaha mitady fihavanana. Hoe mihezaha mitady fihavanana eto dia tsy de le lafiny hoe fihavanana fifandraisana loatra, fa mihezaha mba hisiny ny fandriampahalemana, mihezaha mba hiasa na hijoro na hiseho ny fiadanana, ny fihavanana moa zany endrika hisehoana ny antsoina hoe fiadanana, pain resahana eto ireny amin'ny teny grika. Izay na shalom amin'ny teny Hebreo izay fantatsika tsara dia ny hoe misy ezaka ataontsika izany. Misy zavatra andrasana amintsika zany vao mipetraka eo ataontsika hoe fiadanana na fahatoniana na fifandraisana eo anivon'ny mpianakavy ny finoana na amin'ny mpiarabelona eo. Ny fihavanana kristiana rehefa komalala dia fantatsika fa isan'ny mivohy ary sotoavina lehibe dia lehibe amin'ny vavahana kristiana ny hoe fiadanana na fihavanana na filaminana. Mampieritritra ny hoe manahoana tokoa moa ny kristiana rehefa eny anivon'ny fiarahamonina ao anivon'ny fianakaviana. Moa ve izy manana ny kolotsaina ny atao hoe tia fihavanana, tia fiadanana. Indray mampieritritra ny hoe hitantsika mifanohitra amin'izany indraindray sofa indraindray ny hoe kristiana dia manjary lasa linady, tiady, tsy tia filaminana. Raha ohatra ka jerentsika nefa ny hafatry Jesoa dia Jesoa nanafatra mihitsy ny hoe aoka hifankatianareo mba ho fantatry zao tontolo zao fa mpianatra ianareo. Ry havako amin'izao toetrandro iainantsika izao izay mora miady ny olona, mora mikorontana noho ny fitiavan-tena be loatra. Ny civilisation iainantsika io na io fandrosoana iainantsika io dia fandrosoana manome toerana ny tsirairay ho hihivony zavatra rehetra. Zany hoe ny tompontson'ny tsirairay na ny hevitry ny tsirairay zay ataontsika hoe fiarahamonina individualiste. Ny hoe marina fa ao anatina fiarahamonina ihany saingy izao ny fiarahamonina toerany ny tsirairay ao anatin'io fiarahamonina io dia tsy maintsy henoina, tsy maintsy hajaina, tsy maintsy tsy diso akory zany. Fa nandray lasa tafahoatra loatra ka manjary manitsaka indray ny hafa satria lasa izaho foana, ny hevitro foana, ny fijeriko foana, ny tompontsoako foana, izaho foana ny tianao hita azy ary raha vao misy manotohina ilay izaho dia indraindray
ailiko na amironako lainga na sana be de be ny mety nampitehiko zara taka zany no hitatsika amin'ny herisetra ny fiarahamonina am'izao andro antsika zao ny hoe indraindray ilay fiarahamonina zay narafitr'Andriamanitra ho toy ny hoe fianakaviam-be iray araka ny teny vavaka nataon'i Jesosy hoe mba ho iray ihany izy rehetra dia indraindray rehefa mipotra lay fitiavatena lay tsy lafiny hoe fitiavatena amin'ny lafiny materiela ihany io fa tena amin'ny hoe fitiavatena amin'ny lafiny hoe ny hevitro ihany za ny fijeriko ny fisainako tsy lafiny hoe tompontsoa ihany le izy fa tena amin'ny lafiny hoe ny fivelarako dia manjary simba lay ary io manimba ny fiarahamonina mahatonga ny fihavanana ny fiadanana tsy mety mipetraka mihitsy. Ny fitaovana hoenti mandresy an'izany dia efa tena nomeny ny tompony kristiana ary Paoly manazava ny Filipiana toko faharoa ny hoe fa na dia nanana ny endrik'Andriamanitra ary Jesosy dia nofohanany ny tenany tamin'akany endriky ny mpanompo. Io fanafohana tena io raha miteny hoe manafoana tena dia zao mieritreritra lay tenanao ho toy ny tsy misy eo anatrehan'lay fitiavanamana, eo anatrehan'lay fahasoavan'Andriamanitra, eo anatrehan'lay voninahitr'Andriamanitra, eo anatrehan'lay voninahitry lay fanjakan'Andriamanitra. Dia indraindray hitatsika any amin'ny fiarahamonina any fa tsy vitan'ny mpino manafoana tena. Ny tian'ny mpino ary indray dia manafoana ny hafa mihitsy. Izay toetsainy zao tontolo zao de manjary tafiditra ao anatin'ny toetsain'ny mpino de manjary hitatsika fa ndraindray ara misy mpiara-mivavaka miady, fiangonana mikorotana, mpiarabelona mifamono, mpivady mpifankatia mifamono, zay ataontsika hoe efa ao anatin'ny fotoanany miopify ny olombelona. Raha afaka teny epistily ho an'ny Hébreu eto de mamerina antsika ao amin'ny hoe azonareo atao tsara ny mampanjaka ny fiadanana. Andriamanitra tsy mitady zavatra impossible. Andriamanitra tsy mitady zavatra tsy azontsika tanterahany zany. Andriamanitra tsy mitady zavatra tsy vitantsika zany. Fa matoa izy miteny eto manao hoe miezay ianao mitady fihavanana zany hoe raha mbola azonao atao aleo anjaka ny fihavanana, aleo anjaka ny fahatonina, ny fiadanana. Aoka ny tsirairay samy heritreritra ao anatin'ny fiarahamonina misy azy ahatsiaro hoe za de manana didy mba hisi ny fihavanana sy ny fiadanana sy ny filaminana ao anatin'ny fiarahamonina. Hotsika manao hoe ny endrika amantarana voalohany indrindra fa manjaka ao anatin'ny fiarahamonina anankiray Andriamanitra na ny fanamasina de misy fiadananao. Tsapanao hoe misy fahatonianao. Tsapanao hoe raha vao miditra ao anatin'lay fiangonana ianao na lay fiarahamonina tsapanao ho iasan'ny fanamasina de tsapanao hoe misy fiadanana. Misy hafanana, misy fifankatiavana. Matoa ange Jesosy nanasa ny tongotry ny mpianatra. Tsy hoe haitraitra fa matoa Jesosy nanasa ny tongotry ny mpianatra de tia hanazava amintsika. Zay mahatonga azy ny teny manao hoe fianarana no omeko anareo mba hanaovanareo tahaka izao koa. Dia satria fantatry Jesosy fa raha tsy diovina ny olona, raha tsy sasany olona, raha tsy avelan'ny eloka ny olona de zao tsy mahay mifandray izy. Ny famelan-keloka nataon'i Jesosy tao amin'ny hazo fijaliana ho antsika dia tsy ho an'ny tenantsika ihany fa ho an'ny tsirairay avy ho an'ny mpiarabelona mihitsy. Jesosy maty tao amin'ny hazo fijaliana tsy ho ahy ihany na ho anao ihany fa ho any zao tontolo zao, ho any zay rehetra mino. Noho zany dia izay rehetra mino io de tokony hatsiaro hoe vatana iray ihany, tena iray ihany. Afaka malala amin'ny epistily any Hébreu ary de ny afatry ny tompo de hoe mba miezay ianao, ataovy zay azonao atao mba hanjaka ny fihavanana, hanjaka ny fiadanana, mba tsy hisy korontana, mba tsy hisy ady, mba tsy hisy fifamonoana satria zay no maha kristiana. Fa ny faharoa izy manao hoe ary fahamasinana, miezah mitady fiadanana sy fahamasinana. Ny fahamasinana dia misy dingana ataontsika hoe roa na telo. Ny voalohany dia ny fahatserovan'ny olona
fahavoavela eloko izy. Zay ny digana voalohany antsoina hoe fahamasinana. Manomboka midigan'ny fahamasinana anao rehefa mahatsiaro hoe navela eloka. Ny fahatsiarovanao fa navelan'Andriamanitra eloka, tsy ny sain'Andriamanitra fahadisoana, no hamarin'Andriamanitra tamin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompo, de izay ny dingana voalohany amin'ny atao hoe fahamasinana. Fa ny dingana faharoa amin'ny fahamasinana dia ny fanekena hanao ny sitrapon'Andriamanitra, fakatoavana hanao ny sitrapon'Andriamanitra, fanekena hanao ny sitrapon'Andriamanitra. Zava-dehibe ny hoe nibebaka nanaiky diso aho Jesoa, diso aho Andriamanitra, dia miaikeloka, dia faharoa mandray famelan-keloka. Fa ao ambadik'izay de zao manomboka zao dia iainana ny fiainam-pakatoavana, manaika zany ho fantsona mampita fiedalana, manaika ho fantsona mampita fiainana amin'ny alalan'ny fononan'i Jesoa. Ny digana faharoa de zay fiainana ny tenin'Andriamanitra izay. Fa ny digana fahatelo amin'ny fahamasinana dia ny fizarana mihitsy, ny fizarana. Eo lay miditra lay fanafoana-tena, eo lay miditra lay fiezahana. Raha ohatra ka any amin'ny tapany voalohany mihitsy zany hoe manaiky ho diso natrehan'Andriamanitra, no hamarin'Andriamanitra, eo miasa lay ataontsika fiasam-pahasoavana. Zay lay tenenin'ny Martin Luther hoe sola gracia, zany hoe voavela ny eloko no ny fahasoavan'Andriamanitra. Fa ny fahamasinana kosa de zao, na ny fiaina fahamasinana kosa de zao, mila ezaka manokana io. N'Andriamanitra tamin'ny vanim-potoana antsoina hoe moyen âge, zany hoe tamin'ny vanim-potoana scolastisme, tamin'ny vanim-potoana talohan'ny réforme, dia nafangaro ny fiangonana ilay fiainam-pahasoavana sy ilay fanamasinana tena. Inona hoe nafangarony? Nietrehitra zany ny fiangonana manao hoe tamin'ny fotoanandro manao hoe ny fiezahana no mahatonga ho voavonjy, zany hoe ny asa, ohatra hoe mivady anina, ohatra hoe miezaka mikapitena azy indraindray, mikapoka tena, mampijaly tena, ohatra hoe miezaka miaritory, misy araha moa dia manala kiraro mihitsy de mandeha amin'ny la neige, ho mariky ny fampijalian-tena mba ahavoavonjy. Fa tsy iny akory ny mahavoavonjy, alohan'iny de zao tsy maintsy mahatsiaro no hamasinina, tsy maintsy mahatsiaro no hamarinina aloha ny olona anankiray. Zany hoe ny mpino zany de zao digana voalohany dia ny fahatsiarovana, ny fahasoavana, hoe za navela eloka, na de mpanota aza, na de ratsy aza, tian'Andriamanitra no avaozan'Andriamanitra, fahasoavana zay. Fa tsy mijanona eo fiaina kristiana. Fa fiaina kristiana kosa dia mizotra ho amin'ny fiainam-pahamasinana. Io fiainam-pahamasinana io kosa mila ezaka. Lay ezaka atao io, tsy ezaka izay mahavoavonjy akory, fa ezaka miaina ny fahamasinana. Samy hafa zay. Ny ezaka ataontsika tsy ezaka ataontsika havoavonjy akory, fa tsika voavonjy noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Fa lay fiainam-pahamasinana kosa, zay mahatonga epistolan'ny Hébreux miteny hoe miezaha ho amin'ny fahamasinana. Ny fahamasinana de zao ezaka atao. Ny famelan-keloka mena maimai-poana, ny famonjena mena maimai-poana, nateraky ny fibebahana, nateraky ny fiekekeloka. Fa lay fiainam-pahamasinana kosa de zao fiezahana, zany hoe raha ohatra zany anao mandeha miangona, ny zavatra anankiroa no heviny. Mandeha miangona ianao dia fiainam-pahamasinana no mahatonga anao mandeha miangona. Mahatsiaro voavela eloka ianao, fahasoavana zay, fa mila mandeha miangona ianao satria mila miaina ny fiainam-pahamasinana ianao. Zany hoe mila miaina ny tenin'Andriamanitra, mila miaina ny toriteny, mila midera an'Andriamanitra, mila miara-mivavaka. Raha ohatra ka manao adidy ianao any am-piangonana dia tsy hoe iny adidy iny mahavovonjy, ianao efa voavonjy satria navela eloka. Ianao efa voavonjy satria navelan'i Jesosy Kristy Tompo tao amin'ny hazo fijaliana ny elokao. Fa izao miaina ny fiainam-pahamasinana kosa ianao dia miditra fikambanana. Ny dikan'ireny ataontsika hoe ezaka ataon'ny fiangonana, io liturjia karazana io ataontsika hoe karazana atao hoe hira, atao hoe ao anatin'ny fiangonana io de zao fiainam-pahamasinana izy io.
raha voatra ka le fiainam-pahamasinana mantsy lasa lohany le finoana amin'ny fahasoavana de tsy mety fa tsy maintsy ny fahasoavana aloha lasa aloha ny fahatserovana aloha hoe zana vela heloka dia satria navela heloka de mizotra ho amin'ny fiainam-pahamasinana am'izay de iny le fiainam-pahamasinana de io ataontsika io miangona mitra fikambanana mamaky baiboly inona koa mety misy koa raha mo ankehitriny efa misy fiombonana fiarahana amin'ny fahadianana misy fiombonana manao alim-bavaka reny akory tsy hoe reny ny mahavovonjy azo tsy atao reny raha ohatra ka tsy salama ianao azo tsy atao reny raha ohatra ka hoe reny zany tsy zavatra voatery tsy maintsy atao fa ezaky reny mba izorana ho amin'ny fahamasinam-piainana hoy ny mpitilony hebreo hoe tsy maintsy manao zanytsika tsy maintsy manao zanytsika tsy maintsy hitan'ny tompo izay fiezahantsika izay hoe niezaky sika ena fiainam-pahamasinana niezaky sika nanatratrany hoe za dia olon'ny fihavanana fa zay mitranga de hoe ny mpitilony hebreo hoe tandreminareo tsara ary so miala amin'ny fahasoavan'Andriamanitra ianareo ina moa le kristiana ina moa le olona miala amin'ny fahasoavan'Andriamanitra ny olona miala amin'ny fahasoavan'Andriamanitra de zao olona mieritreritra fa ny fiezahany no mahavovonjy azy olona mieritreritra fa ny tenany de mahavovonjy azy ny olona miala amin'ny fahasoavan'Andriamanitra de olona ndraisiny mpitilony hebreo Esau eto izay mieritreritra fa ny fizikiny Esau moa zany lay ataontsika hoe natakalo ny hanina ndray mihinana fanaovana tsinitsinina mihitsy ny fitiavan'Andriamanitra avako malala am'izao toetrandro enantsika izao izay ilana fijona vavolombelon'ny kristiana ilana fijona vavolombelon'ny kristiana izay miaina amin'ny fitiavanamana miaina amin'ny fitiavana an' Jesoa io manomboka ao amin'ny fitiavana ao an' Jesoa manomboka ao amin'ny fitiavana ao an'Andriamanitra io ny zavatra rehetra de manomboka eo rehefa ohatra ka tsapanao ny fitiavan'i Jesoa anao tsapanao ny fitiavan'Andriamanitra anao de miezaky ianao manatona ny namanao Jesoa efa nanazavany io ny hoe io ange rehefa mahatsiaro voavela heloka ianao de te hamela heloka ny olona nahatsiaro navelan'Andriamanitra heloka de te hamela heloka hoe ny olona zay navotsitra tamin'ny trosa dia te hamototra ny trosan'ny havako zay ny dikany heloka tsy nahoarina ny trosa fa matetika ny olona rehefa tsy mahatsiaro famelan-keloka de zao mihazo nalahelo izy satria tsy tsapany asaribidin'le famelan-keloka de mihazo nalahelo izy mihazo na lolo-po izy mihazo na lonolono izy izay fototry ny fikorontanana fototry ny olana maro isan-karazany dia eo ny manomboka ny hoe fiainana mahafinaritra miaraka amin'Andriamanitra ny fahatsapanao ny fitiavan'Andriamanitra ny fahatsapanao ny famelan-keloka nototran'Andriamanitra de mahatonga antsika ty fiadanana ary ny fahatsapantsika ny famelan-keloka natolotry Jesosy atsika de mahatonga atsika faly miaraka amin'Andriamanitra zay ny antsoina hoe fiainam-pahamasinana afaka malala misao fiandohan'ny volana aogositra zao ara atsiarovantsika manokana ty volana aogositra ity ny fiainan'ny martiora dia engany hiezaka isika hitady fihavanana hikaroka zay ampilamina hikaroka zay tsy isiny korotana fa vavolombelon'ny fitiavana an'Andriamanitra fitiavanamana ary engany ho fiainantsika ny fiainam-pahamasinana hivavaka sika tompo aosoranao zay ny amin'ity volana aogositra ity zay ahatsiarovanay manokana ny fotoanan'ny martiora atsiarovana ireo martiora zay nanaiky namoiny ainy nijoro vavolombelona teto amin'ny tanindrazana misy ohatra tompo noho ny amin'ity mofinaina zay omenao anay ity tao-manao anay mba hitady fihavanana itao-manao anay mba handeha amin'ny fahamasinana hiezaka amin'ny fahamasinana ary hitandrina koa aza ny amin'ny fiainanay isan'andro tompo de sorany amin'izao volana vaovao zao ta io ty volana ity maro no efa mandeha niala sasatra maro no vao andeha hiala sasatra de mivavaka izay samy ataonao mitady fihavanana samy ataonao olon'ny fandeferana olona mahay mamela heloka izay satria navelanao heloka mena fahamasinana izay satria masiny ianao Andriamanitra
dia mety hoe ratompo aty amponay ary manjaka ty anatin'ny fiainanay ianao. Da io nisan'andronay mba ho fantsona mampita fifaliana ny mpiarabelona aminay zahay. Tsy efa ny tenanay samyrery Jesoa ny mizotra ho amin'ny fihavanana sy ny fahamasinana raha tsy eo amin'ny eo pototry ny hazo fijalianao zahay. Dia azony zahay ahita atsiary ny famelan-keloka nataony tao toy ny hazo fijaliana mba hizoranay amin'ny fitiavananao Andriamanitra. Dia taio ny fiangonana misy anay tsirairay avy, taio ny tokantranonay tsirairay avy mba hanjaka ny fiadanana, ny fihavanana, ny fahamasinana. Saotra Jesoa. Amen.